Lalana fa tsisy mandeha, mirenireny, mitaky voapaikipaiky, voasasa. Oh, maniry ny fiarovan'ireo anjely, mitady an'ireo maso fa te ho jere raha ny fo feo tsy angina fa ny antsoanao antso atolotro anao. Feo ray ihany androany no hiteny, fihavanany ray ihany ho jerena, tsy adalàna miandran'io fahasambaran'io anjara masantoka mijoro. Feo ray ihany androany no hiteny, hafaliany ray ihany ho ketrena, ary ho avy tsy ho ela, andao hampitepo ny fo. Ilay antso ny fo tsy angina, fiadanana ny ilaina ka tsy angina, antso anao, raiso anao. Ilay antso ny fo tsy angina, fiadanana ny ilaina ka tsy angina, antso anao, raiso anao. Yeah. Ka miangavy raha azo atao dia hitodika mba ho azy indray, fa ny azony izao fiainana izao, ny mangidy no matahotra-tsaina, dia hoe sedra foana ve misy lalana mahotanta, tsy hita intsony izany ilay hoe tany sambatra ikasika. Feo ray ihany androany no hiteny, fihavanany ray ihany ho jerena, tsy adalàna miandran'io fahasambaran'io anjara masantoka mijoro. Feo ray ihany androany no hiteny, hafaliany ray ihany ho ketrena, ary ho avy tsy ho ela, andao hampitepo ny fo zao. Ilay antso ny fo tsy angina, fiadanana ny ilaina ka tsy angina, antso anao, antso anao, raiso anao, raiso anao. Ilay antso ny fo tsy angina, fiadanana ny ilaina ka tsy angina, antso anao, raiso anao. Yeah, le fandresena tsy mba fantatro hoe ohatran'iza loatra izany filaminana, fa ny anareo ny feo ambasiny tô mifaninana, tô tsy mahalala hoe hijaly ngeza dimby sy fara, fa ohatrany anareo rery le Madagasikara, tô tsy ao le maha olombelona sa ve miodimandry, tandremo fa ny fitia nge mahery noho ny sandry, de miala tsiny mety ho mafimafy le fiteny hoe ianareo ve mbola ho mendrika ho ray aman-dreny. Gasikara hifampitarika aiza reto zanakao, ndao any amin'ny tsara fa ho velona zay samakao, hitsahatra ny rediredy, tsy andairan'ny rebireby, ny Malagasy ho lavitry ny tebiteby, samy gasy amin'ny fo raha hiary ny soa, samy gasy mavoa raha hiary ny zo, samy narary afaka samy sitrana, ao ny fihavanana afaka samy amitrana. Ilay antso ny fo tsy angina, fiadanana ny ilaina ka tsy angina, antso anao, raiso anao. Ilay antso ny fo tsy angina, fiadanana ny ilaina ka tsy angina, antso anao, raiso anao, raiso anao. Antso iray atolotra ho an'izay manam-panahy sy ireo izay mbola mahatsapa fa manana adidy amin'ny fanasoavana an'i Madagasikara, mba hitongilana ny fony, mba hitongilana ny fanahiny, mba hitongilana ny vatany, mba hitongilana ny sainy amin'ny fitandrovana ny zo maha olona, mba hitopizan'ny maso an'ny taranaka amam-para, mba hisian'ny fanajana, hanjakan'ny fifankatiavana, dia hisy marina ny fiovana. Dia rehefa vita izay dia ho nosy maha-te-honina Madagasikara, teny atsipy ho an'izay manan-tsofina avy any amin'ny bandikely.